Salama daholo e! Ni bloqueko vao zao le serasera Mada fa tena za ra angamba ny eritreretiko hoe tsy tonga saina mihitsy hoe tsy tonga saina mihitsy aho hoe ça vaut pas la peine ny hiresaka amin'olona ohatran'ireny. Tena tsy neritreretiko mihitsy hoe olona fotoporon'olona ny admin an'le serasera Mada de tena ela be zany teo zany miezaka manazava ianao zany a, miezaka manontany zavatra nefa reny bandy reny a tsy mamaly anao mihitsy izy niniana fa tena apetrako ao a, niniana publication nao zany ataonao hoe ahoana fahataonao an'ity, tsy hamaly anao mihitsy izy fa miala pa izy a, de lozany mana hihihi fotsiny a, de publier-ny any i Koto isan'andro publier-ny any, de tena inona moa zany ni bloquer-ko fa Inona moa? Ahoana moa ny resahanao amin'olona ohatran'ireny admin ny serasera Mada ireny? Ahoana ny resahan'olona amin'ireny? Tena hitako hoe tsara be sady soulagé be aho zany hoe tsy mahita intsony ny publication-dry zalahy satria inona moa zavatra publier-na amin'ny serasera Mada ao? Marina fa 333 000 Abonné ry zalahy satria mety tamin'ny voalohany ry zalahy ireny mety namoaka zavatra inona moa zany nilain'ny olona na ohatr'izany dia abonné ny olona dia avy eo dia tavela teo fa raha mijery ny publication ndreo dia tena tsisy fotony tsisy fotony ny publication ny serasera Mada dia avy eo a sady tsy ilaiko ny mijery ny publication ny a ny commentaire ny eto amin'ny pejy koa dia tsisy ilavako azy mihitsy tsisy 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 nininona mihitsy bado zany bandy zany bado zany bandy zany. De toute façon e, de toute façon e, obli- inona moa zany, manery an-dry zalahy zany a, hamoaka ny tavany, satria fantatry ny olona hoe Toavina Rabe ny admin ao a, i iza moa, i dadan'i Jemima a, i maninona Evariste, maninona Idealson Evariste maninona iny a, de tsy haiko Rivo Lala iza koa, fa ry zalahy reo zany a no admin an'io CSR Mada io a, De le fait ny tsy hitan'ny olona ny tarehiny ao a de mi se permettre izy afaka manao ze tiany ataony am facebook na hanala baraka olo izy na hanenjika rehetrretra ze opposition rehetrretra ze olona ka tsy mifanaraka am fahafitondrana de enjehan'ny ry zalahy de eritreretinareo moa zany a le maha fotoporon'olona ny ry zalahy ianao ve olona lehilahy lehibe inona moa zany manambady aman-janaka ny hamelomanao an'ny zanakao sy hivelomanao a de asain'ny fitondrana mandainga hoe hamono afo am'zay rehetra rehetra any na inoninona zavatra soratan'ny olona any ka hoe tsy mifanaraka amin'ny fitondrana fotsiny marina zavatra tenin'ny olona de iza andeha hanohitra an'iny zay ny ataony de amoron-dainga koa izy manao publication amoron-dainga de raha misy zavatra mitranga eo zany a de za ny rôle ny ataony a de miaro ny fitondrana fa par tous les moyens de eritreretinareo hoe ahoana moa zany a ny hoe ny zanak'ireny olona na vady aman-janany hoe miaina miaina amina ran-kena, miaina amin'ny ran-kena. De ny izay zavatra rehetra any zany ka misy olona zany tsy d'accord amin'ny fitondrana zany rehetra rehetra mandeha any an, de i publier-ny io, haratsiany io, tsy zavatra tsy ataony an am'zay olona rehetra rehetra. Ohatranay eto moa zany zao an, lazainy fa mpanaratsy sy mpanenjika fitondrana, nefa mpanaratsy ahoana moa? Inona moa zavatra haratsiana am'le fitondrana am'zao? Ka fitondrana efa manengana mihitsy, tsisy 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 ilavana azy mihitsy an ny fitondrana. Tsy sarotra ataony afa-tsy ny manondrana, manondrana au sens propre près figuré an. Tsisy rarahina izay Madagascar, tsisy fandrosoana hisy zany eo an, raha ohatra hoe i Andry Rajoelina sy Hery Ntsay Christian, tsisy. Ein, tezitra zalahy amizany, enjehina zay olona hiteny an'izany an, fa zay ny fahamarinana. Ein. Eh, tsy zavatra atao raha tsy manondrana, manondrana, de zay. Ein, de enjehina daholo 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 rehetra zay zay miteny an. De zay ny arovany reto bandy reto, inona moa ny tombotsoany reto bandy reto amizany? Mahazo karama kely manao admin, ohatrinona ny karama amizany? 200 000 ariary sa 300 000 ariary, de zay ny lofosanao. Ohatran'ny Toavina Rabe zao an, irakiraka kay ny asan'i Lery amin'ny ambasadin'i Madagascar ao, any Paris io, irakiraka, manao platon, misy-na olona any amin'ny aéroport, manketsy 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 an, de ohatran'izany. De planton kely iny Lery an, de zay ny hamonoany tena, hamonoany tena iarovana an'io. Mahazo karama amin'iny na mahazo toerana amin'iny. Fa zavatra vao remarquer-nareo an, ary vao remarquer-ko, n'inon'inona zavatra publier-ko eto, na firy na firy an, de tena tsy maintsy eo foana ry zalahy, hitan-dry zalahy foana io. Zany hoe zany an, 24 heures sur 24 heures zany miasa am Facebook ireo bandy ireo. Satria ny tena zany ohatrany hoe, ohatra za zao hitanareo teo nanao direct tany am-piasana aho teo. De zao aho vao mody, vao misolo akanjo aho io, an, de. Zay vao tena hoe raha ohatra anao Facebook na hoe reraka io de atoritory aho io zany a, mijerijery kely aho de matory na ohatran'izany de vita iny. Fa ny an'lerony à temps plein, le Facebook à temps plein, karamaina andainga amin'olona, karamaina anao i-contredire zany rehetra avoakan'ny olona any. De iny moa zany mieritreritra ny zalahy zany hoe za zany ndraindray zany mba mieritreritra miditra anatin'ny atidohan'ireny bandy reny e, hoe miditra anatin'ireo reo, iny moa zany mba atidohan-dralahy hoe problème koa angamba ny tena koa zany trop pur loatra ny tena, marina loatra ny tenanay a, de tena sarotra aminay a nipetraka amy toerana bandy ohatran'le izy moa bandy ao amin'ny serasera madara eo, tena sarotra. Ahoana za zao ve no asiana mandoka zavatra vita fa maniny maniny, de za zao no voatery hiaro sy andoka, sarotra amiko zany asa zany, tena manahirana azy zany. De le za le mahita anah le mi-publier zavatra eto zany, de za zany enjehina par tous les moyens, de za fo mi-publier hoe kotonandra, kotonandra izy, koto be kibo, kotonandra, tsisy afa-tsy zay, tsy manana argument mihitsy izy, tsy manana raisonnement mihitsy reo bandy reo a, fa de manao ahahaha, ody manao an'zany eo, de hoe kotonandra, koto be kibo, ah zao ndray kotonandra, koto be kibo, de zay rehetrarehetra groupe rehetrarehetra ka manaratsy any Koto, na groupe rehetrarehetra ka miteny zavatra ratsy momba amy Koto a, de tena hoe arahana tsirairay daholo hoe ndalany iny de publier-ny eto, jereo nge teny olo mikasika ny Koto. Zay ve ny amelomana vady aman-janaka? Grave miresaka eto satria tsy fara fa hitan-dralahy io, satria ralahy manana compte personnel, ry arabe, ry dadany Jemima reo a, ry Amanison Evariste manana compte personnel, de hitany zavatra teneny koa, fa izy tsy hanao commentaire en tant que ino moa zany, en tant que izy, satria olona ino moa zany, fatinalika felodrambo izy, tsy izy en personne mihitsy ny commenter eo a, fa miafina ambadika le compte le pejy serasera mada zay manao commande, zay vao mi-commenter, de mi-bloquer-ko le serasera mada amizao, de tsy afaka mi-commenter izy en tant que serasera mada, ka jerentsika eo na sa i-commenter izy en tant que dadany Jemima na en tant que Toavina Arabe. Tsy anao an'izany mihitsy izy, bandy faible be reo, bandy tena faible, tena faible. Le faible aloha eo ihany, fa le bady zany, bandy zany, bady raha tsy anahita olona bady. Ary zay nge le netretiko zany hoe le izy ve zany hoe miezaka mipetraka amy toerana raha hoe resaka asa ve zany de tsy maintsy atao, fa feritako azy a am'le mabado andralahy mihitsy a, mahatonga ralahy fanatique be ny Andry Rajoelina. Raha tena mino ralahy fa hoe Andry Rajoelina zany tena olona grand be, manam-pahaizana be, sa président visionnaire, manana ina filazan-dralahina azy iny, leadership. Mino an'zany ralahy, mino andralahy fa hoe Andry Rajoelina ampandroso Madagasikara, fa betsaka ny asa fampandrosoana reo publier-ny daholo, misy projet na iza minenina lalana ratsy any eran'ny Madagasikara, fa ny Toavina Arabe a, de le lalana tsara le Matorozaky iny ihany avoaka ay, fa manomboka ny autoroute iny ihany avoaka, fa manomboka ny autoroute oh iny moa zany ny téléphérique de vita manengany zao amy trosa sy zavatra manjary téléphérique, fa iny publier foana iny raha zareo ah tena efa manomboka anatsara ny lalana rotation rehetrarehetra daholo ndray Andry Rajoelina. Fa zay le izy mety tsy fantandralahy hoe Andry Rajoelina tsy zavatra hainy, tsy fantatra zalahy hoe Andry Rajoelina tsy ampandroso Madagasikara zany ny objectif any eo, fa tsika rehetra mahafantatra, tsy mila tenina koa hoe inona ny objectif ny Andry Rajoelina eo a. Zay mahatonga na saro-piaro misambosambo rehetrarehetra io, satria misy objectif any izy eo, fantatsika zany. Fa reo bandy reo mety tsy fantatra koa nge zany, sûr izy fa hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso, tena sûr andralahy zany, ralahy Andry Rajoelina, andralahy tena hoe Andriamanitra zay ohatra. Raha tena ta propagande reny, tena manao selfie maketsy andeha ny téléphérique, de miasakasaka daholo, de manao selfie, tena faly fe manao selfie, tena fier be manao selfie amle le téléphérique, nefa téléphérique fantatra zao fa bokatrosa, fantatra zao fa tsisy intérêt na ny arary ho an'ny gasy le téléphérique, fa izy tsy any satria tsy takany ery Evariste zany ve inona zavatra takany. Jereo le na le endry le meme fa tany fotsiny hitanao tena hoe anina. D'ailleurs koa iny bandy iny no izy ozony olona tany Tamatavy tany, tena bandy tsy mitsitsy mihitsy iny a, tsy mitsitsy mihitsy iny amin'ny namana na amina sipa, fa il est arriviste et opportuniste ah. Tena hoe raha vao misy vola eo zany, par tous les moyens il est capable de ino zany, poignarder un ami iny bandy iny. Zay no tenen'ny olona tao. Hoe nisy sipa an'izany tany fa tena maro zavatra nataony tamin'io fa bon. Zay le izy e, rehefa hitanao zany le olona zany an, ohatran'ny eo amin'ny CSR Mada ao, tena tsy interessant mihitsy ny hifanakalo hevitra aminazy. Firy zavatra publieko teto, nasaiko novaliny an, tsy hamaly anao izy, tsy hamaly anao izy fa de manao hahahaha izy, koton'andra, koto be kibo, zay foana ny ataony io. De manao publication koa zay koton'andra, koto be kibo, zay foana ny ataony. Fa izy tsy hamaly mihitsy hoe zao le fanontaniana, zao le situation. Ny tenako zany amin'ny tena mahitsy de miezaka hoe ahoana ny famaly an'ity. Hoe ry CSR Mada, ny inona moa zany, ny vidina kankana iray boaty, kankana iray boaty aty Suisse dia eo amin'ny 7 euros eo. 7 euros ny vidina kankana iray boaty hoentina manjono. Ah, nefa 7 euros zany ny bourse ny mpianatra a Madagasikara tsy voalohan'ny fanjakana. Vidina kankana mitovy amin'ny inona moa zany bourse nefa tsy voalohan'ny fanjakana, fanjakana Madagasikara tsy maintsy mandroso. Zay napetrako ao, tsy hamaly anao an'izany izy. Fa mo de ah koton'andra, koto be kibo, io ndray koton'andra fa complexé, io ndray koton'andra fa zao zao zao, zay ny ataony. De tena tsy hitanao zay zavatra atao amin'olo ohatr'izany fa de olona fotoporon'olona. Sura daholo.